Miarabantsika rehetra amin'izao zoma 10 ny volana janoary 2024 ao. Vao manomboky ny taona dia efa resaka avoretra fahafambaraka ho an'ny firenena ary fanafitohiny ho an'ny vahoaka malagasy sady no manokatra ny taona vaovao ka amina toedrarà saripady ohatranytony. Zany hoe tena raha maloto iraisam-pirenena momba n'ity resaka trafika na fanoranana tsokosoko volamena trateraka tany Johannesburg ty dia ny tokony ho izy dia ny tena tompon'ny fahefana ny tokony hijoro sy hanazava amin'ny vahoaka malagasy ny zava-misy marina ary indrindrindrindra ny fiarovana an'izany fananam-pirenena izay ataon'ny sasany tsinitsinina izany, ka mipetraka amin'ny fanontaniana ny filoham-pirenena izay tokony hijoro hanazava ny momba ity raharaha maloto ity, tsy hainompy eo dia mampanontany tena délégation olon-tsotra any amin'ny resaka lafiny teknika no nogadraina atao visible anaron-tsaronana sy aniliana ny andraikitra fa tsy adala akory ny vahoaka malagasy ka tsy araka sy tsy atakatra ny tena zava-misy marina amin'ity raharaha maloto izay tsy voavoalohany fa efa maro nitranga nisy teo aloha tany Comore, nisy tany Maurice, tamin'izany mbola resaka olona no alefa manao mission, fa ty efa tena avolenta sy manara-penitra ka dia efa jet privé no manao ny opération. Tsy hiditra lalina amin'izay tsika fa ny zavatra tiako resahana kely eto dia tena tsy misy mahafiloha-pirenena an'ity filoha ankehitriny ity. Fa sasatra amin'ny teny fa manao zinona, izany hoe tena manao tsinitsinina ary tena maninana ny vahoaka malagasy mihitsy hatramin'ny nanonganana fanjakana tamin'ny taona 2010 ka mandraka anio. Raha ny tena izy mantsy izany filoham-pirenena izany dia olona tokony hanana toetra mendrika sy tokony ho modely, ary zany fitantanana firenena izany dia mitaky fanajana eo amin'ny lafiny na fitenenana, tsy teniteny foana tsy hamoaka, tsy teniteny foana tsy avoaka amin'ny vavanao, tokony ny saintsainao eo amin'ny lafiny fihetsika
ary indrindraindrindra koa eo amin'ny asa atao, zany hoe zavatra tokony arahana asy zany zavatra lazainao. Ka ny voalohany zany hoe filoham-pirenena zany dia tokony hanaja ny soatoavina maha-malagasy izay azo fehezina amin'ny hoe fihavanana, fahamarinana, fifanajana ary firaisan-kina. Ireo no valeur, ireo no maha-malagasy ny malagasy. Eo amin'ny fihetsika zany dia tokony ampiseho mpampihavana zany hoe filoham-pirenena zany, tokony ampiseho koa fandeferana, fanetretena, ary tokony ilaino ny vahoaka malagasy. Ary mila koa ny filazana ary indrindraindrindra ny fanaovana marina. Ka tokony hitana ny teny nomeny zany, zany hoe manaja izay nolazaina sy izay natao sonia. Ary eo koa ny mpampiray, mpampitambatra ny vahoaka malagasy, zany hoe olona tokony mampihavana fa tsy mampisara-bazana samy malagasy. Ka raha ny tena zoina nefa izay fanajana ny soatoavina malagasy zay dia tsy misy ary tsy taratra velively eto amin'ity filoham-pirenena ity. Ny zavatra faharoa tokony hananany zany hoe olona mitondra firenena na filoham-pirenena zany dia tokony manana ny atao hoe sens de l'état, zany hoe tokony manana fahatsapahanteny zany ary koa ny fanomezana lanja an'izany hoe fitampanana firenena zany, zany hoe tsy ny eo ambany-masonao ihany ny hitanao, tsy hoe lehibe ana vokitanika hoe manodidina anao ny renenao, fa Madagasikara ray manontolo, Madagasikara ray manontolo zany hoe hatrany Atsiranana, hatrany farany atsimo any Toliara, hatrany Andrefana, any Mahajanga ka mipaka any Toamasina, tokony ho hitovy sy iray ny fitantanana an'ireo faritra rehetra ireo izay maha-firenena malagasy ny firenena malagasy. Ka tokony olona manana mahay mametraka fototra iorenan'ny firenena zany ary koa mahay mijery lavitra, mahafantatra ny hoe inona ny laharam-pahamehana, inona ny priorité, inona ny zava-misy sy ny olana eo amin'ny firenena. Ary tokony tsy hijery afa-tsy ny tombotsoam-pirenena fa tsy ny tombotsoan'ny olom-bitsy.
zavatra lavitry ny afo ny fatana ho ny fitenenana fa zavatra tsy hainy filoha antsika izany. Filoha moa filoha atao anaty farankisosina satria tsisy mahafiloha an'io satria olona naka fitondrana ankeriny zany, nangalatra fahefana zany, tsisy mahafiloha an'izany amiko. De io mitranga io resaka tombotsoan'ny olom-bitsy no manjaka eto amintsika amin'izao fotoana. Mbola resaka hafa indray moa iny fa de mena ohatra akaiky fotsiny ity mpanolon-tsaina akaiky, azo atao hoe écran zany na porte-manneau dia ravatomanga zay olona tsy misy mifidy an'izany ravatomanga zany na ny ray ary fa nefa de manao fanapara-pahefana mihoa-pampana tsy takatry ny saina. Zavatra mbola resaka manokana indray ny amin'ny resaka rahiny, tsy manana an'izay sens de l'état zay mihitsy zany ity Rajoelina ity. Ary zavatra fahatelo tokony hananan'izany filoham-pirenena zany dia ny resaka hoe fitohizan'ny fitondrana na ny continuité de l'état, zany hoe fanajana sy fanohizana ny asa efa vitan'ireo teo aloha. Tondra makany amin'ny resaka tantara avy hatrany zany satria matoa nisy fanjakana ankehitriny ny repoblika fahefatra moa izy moa nanao ny repoblika doublon antsoina hoe repoblika fahefatra io, de nisy ny fahatelo, nisy ny faharoa, nisy ny voalohany zany, nisy talohan'ny voalohany tany am-piandohana de ny fanjakana tamin'ny andron'ny mpanjaka zay vavolombelony ny fiandrianam-pirenena sy ny fahefana teto Madagasikara tamin'izany. Ka zavatra anisan'ny nosonoseny ity filoha ity zany rehetrarehetra zany tsy nasy miasina na ny resaka tantara, resaka niadiana zany hoe fahaleovantena sy fiandrianam-pirenena Madagasikara zany satria vitany ny namadika tanindrazana ka nanonga-panjakana miaraka tamin'ny fitondrana frantsay mpanjana tany dia Ngia Sarkozy zany zay nanohana azy na ara-pirekevitra na ara-bola na ara-pitaovana tamin'ireny fotoan'ireny, hananana porofo mazava sy mivaingana ary mipetraka daholo moa zany fa mbola ho tsarain'ny tantara daholo atsoatsy. Ka mbola ao anatin'ny filoham-pirenena fahefatra dia mahasolo-tena azy, zany hoe solo-tena ny filoham-pirenena fa tsy mpisolo-tena. Solo-tena zany de representant filaza azy zany hoe ohatra zany hoe makany amin'ny firenen-kafa izy de izy misolo-tena ny vahoaka malagasy fa tsy mpisolo-tena, zany hoe tsy tompona andraikitra irery fa miara-miasa amin'ny
gouvernemanta, iny moa gouvernemanta izy ihany no manangana azy, izy mifidy amin'ny prime ministre, fa miara-miasa izy ary tokony mizara asa miaraka amin'ny antenimieram-pirenena na ny assemblée zay mizara roa zany a, misy koa ny sénat ao anatin'io resaka amin'izay resaka assemblée zay, ka zany hoe zavatra chambre roa moa ny filaza azy, za tsy de manana politika loatra, fa ny assemblée dia ny antenimieram-pirenena zany zay misy ny solombavambahoaka, ary ny sénat misy ny olona zay efa nisy tantara sy resaka maloto tokoa tsy ela zao efa manao lomboto ohatran'ny lehibe filoha tarika azy zao, ny sasatsasany mbola tsy vita akory ny mandany eo aloha, tsy misy ny famindram-pahefana de efa manao toeran-tsizaka sy manao miopefy mandika lalàna ohatran'ny mahazatra ny royaume-uni-akavy. Zany filoham-pirenena zany a de tokony ho arbitre, zany hoe mpanelanelana, tokony izy zany a dia tokony hanelanelana eo amin'ny vahoaka sy ny antenimieram-pirenena sy ny olona, zany filoham-pirenena zany, zany hoe na dia manana ny fahefana feno faratampony ary izy a, de tokony mitazona hatrany izay resaka ray aman-dreny, mpandamina, mpampihavana, mpandrindra, ary indrindraindrindra tokony hitazona ny fahadiovana eo amin'ny resaka fitondran-tena, anatin'izany ny resaka fanajana sy fanaovana ny marina na ny antsoina hoe honnêteté sy intégrité. Tsy misy lajain'io filoha io ireo zavatra efatra aloha ireo zay manandratra ny asan'ny repoblika sy ny asa ambony na hoe fonction suprême, zany hoe filoham-pirenena. Roa amby folo taona zao nanaovan'ny tsinotsinona ny vahoaka malagasy, ary nanala mibaraka ary nanimbany ny firenena, namono ny laza sy ny asiny, zany hoe asana filoham-pirenena zany, fa de manao toetra sy vava tsy mifanaraka velively amin'ny asany. Vokatr' zany dia firenena mahantra indrindra Madagasikara, tsy mahafantatra akory ny zavatra maika indrindra sy ilain'ny malagasy io filoha io, satria raha noana tsy misakafo ny olona teleferika no resahana. Maty nikere ny vahoaka any atsimo, any amin'ny Tom Cruise izy midodidody mandeha mihazakazaka mandadilady any amin'ny nosy efa tsy fantatra intsony moa na mbola malagasy na tsy malagasy, fa lasa nosy mimpanan-karena. Tsy misy tsony ary tsy misy vaovà zany ny olana tena mampijaly ny vahoaka malagasy na de iray aza.
ary izy no mpitondra fampisarabazana indrindra hatramin'izao raha ny fantako satria olona tsy nandray anjara amin'ny resaka hoe fampihavanam-pirenena, resaka réconciliation nationale, io mbola mampisarabazana ny olona ao anatin'ny tambazotra ao anatin'ny réseaux sociaux io amin'ny alalan'ny resaka compte fako, zany hoe olona karamaina andeha hanapemo sy hanompa sy hanaratsy ny sasany fotsiny, hiaro anazy zany amin'ny asa maloto ataony. Ary tsy mahagaga raha mijaly ny olom-pirenena rehetra. Ny vahoaka moa dia efa tsy lazaina intsony efa mahantra, tsy mahazo $1 akory isan'andro ny mihoatra ny valopolo isan-jaton'ny malagasy, tsy mihinana ary ao anaty miaina ao anatin'ny hanoanana sy manifotsy ny ankamaroany. Ka na ireo mpiasa olona manana ny asany zany ny karama aza sahirana, mpianatra mianatra na vita fianarana tsy mahazo toerana, vetivety resaka momba ny resaka ireo mpianatra ao amin'ny école normale supérieure izay miofana ho mpampianatra, zany hoe mpanabe, tsy nasiana hasina mihitsy, tsy nohenona fa rehefa nitaky ny zono zareo dia nidarofana, nisamborona, nigadraina nisy ary ninaratra, soa ihany aloha fa tsy nisy ny maty. Etsy an-dalana zany vo jeneraly Firy indray zay nampiana bokotra, zany hoe tsy misy laharam-pahamehana mihitsy zany eto amin'ny filoha io hoe ny olona mpianatra tokony hanabe sy hampandroso ny firenena, tsy raharahiana fa ny olona manamboninahitra izay tsy dia hita loatra aloha izay ilaina azy hatreto, tsy manambany ny resaka manamboninahitra fa tokony misondrotra sy ohatran'ny asa rehetrarehetra ao anatin'ny asany izy, fa tsy zany no maika ho an'ny firenena amin'izao fotoana izao. Ny mpampianatra aloha no tokony hampianao ny fambolena sy ny mpamoly no tokony ho hampianao satria tsy ampy ny sakafo, fa tsy ho any amin'ny resaka téléphérique na jeneraly asondrotra omena grady mbola ho lanja mavesatra ho an'ny firenena malagasy sy ny vahoaka malagasy no mbola hampianao. Ka vokan'izay rehetrarehetra izay dia miha-mahantra Madagasikara. Fahafambaraka zany hoe firenena mahantra indrindra eran-tany zany, asa raha mbola takatry ny sain'ireo raha mbola misy saina mieritreritra sy manana conscience, zany hoe mbola manana eritreritra sy feo fieritreretana ve ny zareo reo hoe inona zany hoe olona firenena mahantra indrindra eran-tany zany, ary ny tena mamoehitra dia ny firenena mahantra indrindra eran-tany fa ny zareo me manan-karena lasa mpanefo multimilliardaire, io fananam-pirenena io mivoaka tratra any amin'ny firenen-kafa ny volamena efa tsy totalina intsony, reo no hita aloha reo
3 kilao reo fa tsy fantatra, ary nona marina fa zavatra efa tsy tapesipesena, zavatra niondrana sy navoaka maizina tsokosoko tao amin'ny firenentsika io tao anatin'izay 12 taona zay, matoantsika tonga amin'ny toerana ohatr'izao. Ka manainga ny vahoaka malagasy ijoro, tsy hanaiky ny zavatra tsy rariny efa tsy misy farany ohatr'izao. 12 taona ve tsika dia hanaiky foana olona efa tratra zao, tsisy zavatra mihoatra an'izao hoe tratra any amin'ny firenen-kafa ny haren'ny malagasy. Misy fitondrana tompona ndraiky teto, matoa tonga any le volamena, dia ny fitondrana zany tsy nanao ny asany na tena marina koa, zany hoe mbola borifoina moa, dia izy mihitsy no nanao an'le fanondranana. Io izy mihazakazaka haka ny antanana n'ilay raharaha, aiza ianao no olon-ratsy, olona nangalatra, olona kriminel anie zavatra mangalatra harem-pirenena zany anie zavatra tena olona faran'izay olona tsy valahara sy tsy valina indrindra zany e. Ny olona tsy mihinan-kanina nefa ny volamena ahondranao any ivelany. Dia ny filoham-pirenena no mandefa délégation andeha hanavitra ny reto mpangalatra, hamoaka azy any amin'ny gadra any Afrika Atsimo, hiverina any Madagasikara. Minoa maromaro nareo fa raha miverinao Madagasikara reo ho afamaina fotsiny, ary ireo volamena efa nangalarina navoaka reo anjavona tsy ho hita ndraiky io, avy eo makaiza na makaiza. Ka miangavy antsika menakavy, ampy loatra izay gabo raraka sy tsy rariny efa vita teto amin'ny firenena zay. Zavatra tena porofo ary sazy na hoe fahadisoana ampy anonganana, analana an'ireo mpitondra tsy marina sy tsy mahay ireo, mba tsy hanomban'ny firenena ho potika tanteraka, dia tokony hijorontsika ny vahoaka malagasy. Ka dia mampahery antsika rehetra rehetra, ary indrindra koa mivavaka ho an'ny tanindrazana mba ho afaka amin'izao azo fijaliana sy izao faharatsiana, fahaloavana eto amin'ny firenena izao isika malagasy, ka mba hiatrika taona vaovao 2024 taona tena fanavoazana, fiavoazana moa zany no tena marina, ho any amin'ny tsaratsara kokoa, ho afaka amin'ny geja reto olona tsy manjary reto tsika, ka hiverina ny marina famarinana sy ny fitondrana ara-dalàna manaja ary miaro ny tombotsoa-pirenena eto Madagasikara. Mandra-peo Nataolo indray tompoko.